Fotoanan'ny tantara eto amin'ny Hajan'ny Vakinakaratra. Mahafaly ny Radio Haja ny manolotra anao ny tantara indray mihaino. Zazarano. Nosoratan'i Faniry Ezekiel. Ireo namelona ny tantara. Lalatiana. Justin. Hanitra. Rivolala. Ary Abel. Nandray feo sy nanatontosa. Jean de Dieu Andriamanantena. Hay ve efa tonga ialahy e? Ie, somary efa elaela kely ihany aho no tonga fa natory lah dia tsy nikotabaiko ka. Za zany anie somary ohatran'ny mararirary zany ny kibo ka. Hum. Naleoko mihitsy natory kely mihitsy aloha ka. Fa firy volana tokoa moa izany ianao ity no tokony ho teraka ry Miora? Afaka roa volana eo letsy a! Fa nahazo congé ihany ve moa ianao e? Za mantsy efa somary reradreraka ihany efa mila mila miova rivotra kely mihitsy e! Nahazo aho ka. Aleo tsika any Vohidolo tanindrazanareo any no hiandry ity vahiny kelintsika ity e! Sa. Marina mihitsy izany e! Aleo mihitsy any ny aleha. Sady malahelo an-dry dada sy neny mihitsy aho izany ko! Aiza ve ka tamin'ny vodiondrintsika anie ny tany farany e! Ny soratra sy ny mariazy efa taty Iarivo daholo no natao. Ie, mety izay. Sady izaho koa anie tena reraka niasa mihitsy e! Mila mba miova rivotra kely koa e! Fa aleo tsy miandry ela fa omanina ny entana dia rahampitso maraina ihany dia manainga. Eny ary e! Misy azy indray izao ny fihinanana mangahazo sy vomanga rehefa tonga any a! Ssss! Ny ahy tsy any mihitsy fa le manjono no tena ankafiziko. Humm kosa ko! Fa dia tena tsisy afa-tsy io anana io ve ny laoka ry Louise a? Aiza ka dia io foana, tena ho maitso hatramin'ny. Ee, rehefa tsy hihinana re ianao dia avelao e! Io no misy ao. Humm. Fa tena malahelo an'i Ikala tokako iny aho aloha ry Louise a! Ndeha ry anona mba hiakatra kely any aloha hamangy azy a! Sady mba miova laoka kely koa amin'izay ka! Nenao kosa dia efa fitiavan-tena no betsaka ka! Aiza koa nefa no hahita saran-dalana andehanana amin'izany e? Humm, koa amidy aloha ity anamavo ramatoa ity a! Ampy saran-dalana mankany re, dia ny miverina mba hitoha amin'ny tanjona ko! Aiza mitapitapy kely koa za! Akoho vao mandatsa-tokana ve dia tadiavinao amidy indray? Tsy raikitra kosa izany Raymond a! Humm, soloina indray ry anona rehefa tonga. Za anie sady mba hangata-bola kely ihany koa no mba ho vatsitsika izany e. Sady mba deba koa anie ry kala Miorina ry anona any Antananarivo any e. Humm, tsy very maina mihitsy anie ny nampiakarantsika an'ireny zaza ireny ihany e. Na dia hoe hitady vady fotsiny aza. Izay indray ny anao. Nahazo vady tena ao tsara kala. Tonga amin'ilay hoe sady bogosy anie no be sosy e. Sa ahoana ry Loza? Enao koa izany e. Marina aloha izany e. Reharehantsika mihitsy aloha kala tokana iny e. Tsy mba tahaka ny an-dry Docteur Rageorges be atsy andrefan-tanàna atsy. Be tsy androfana fotsiny. Aiza ve ka fito vavy be izao, sady tsisy mianatra no mbola bandy nofa be ihany no nalaina ho vady. Esy aho e! Aza mba manao an'izany ry Louise a! Boribory ihany anie ity tany ity e! Hoy ianao? Humm, tsy hay izay mbola ho fivadihany fa lany teo ihany koa anie ry anona ilay vary boletaka be sy ravim-bomanga e! Ety e! Oadray! Maninona? Ohatran'ny misy klaxon tokoa e! Mba jereo kely hoe e! Oay lety e! Tena tomobilin'ny tafo aloha ramatoa ity a! Humm! Tena ny zanako ireo e! Oay! Mba ianao ramatoa aloha hitsenako azy e! Ianao koa rainy, marina hoe? Izany ko! Ao e! Ary tena saro-pisainana tokoa kala ratsy io marina. Ie! Nilamina tsara ve ny torimaso ry izy roa kely a? Nilamina tsara ry Neny a! Ny ora no toa nikofokofoka fotsiny taoko. Fa nikofokofoka ahoana fotsiny ry Miora? Sa tsy zatra ny kidoro aty intsony fa zatra ny kidoro eponjy any aminareo any? Humm tsy izany mihitsy ry neny fa ohatran'ny nahatahotra izany aho ay! Tsy haiko mihitsy hoe naninona. Tena nahatahotra anie izany e! Reraka loatra koa angamba ianao ka. Izany tokoa angamba ka. Ary aiza hoa dada e? Mbola matory ao ambadika ao izy e! Izany ve? Mba be torimaso koa izy izany ka! Ô lesy ry Leanaka. Ahoana izay ry dada? Ndao tsika sy ialahy mba hivoaboaka any ivelany ihany aloha. Dia hanao inona any nefa ka? Mba mijerijery tanàna letsy a! Fantatro anie ny hafetsen-dratsinao rainy e! Inona hoe ry Neny? Izany hoa! Aa, za koa hanaraka anareo a! Aleo reny handeha any e! Ndao isika mianaka hijanona aty any. Tandremo sao ampisotroinao tafahoatra any ry Tanjona a! Eny re ry mama a! Tsy adala amin'izay atao aho e! Lasa izay ary aloha e! Aleo handeha any mihitsy moa ry Neny fa tsisy resahantsika mianaka ka. Ka milamina tsara ve ny fiainanareo any Arivo any ry Miora? Milamina aloha hatreto ry Neny a! Hatreto aloha tsy hitako izay mahory e! Tanjona koa anie tsy karazan'ireny bandy maditra ireny e! Tena nahazo mihitsy aloha ndry nahazo azy iny a! Tsy mahalala ve Neny e? Tadidin'i Neny ve ilay teniko taloha ireny e? Ilay hoe tsy maintsy fetsifetsy dia afaka isika, mila miaritra kely fotsiny dia izay. Tena miaiky an-dry mihitsy aho aloha e! Henjana anie ireny lalana nolalovan-dry ireny e! Izao ndry tonga amin'ilay izy, efa saika nihatra aman'aina mihitsy ka! Aza tamberina amiko intsony aloha izany ry Neny a! Hum, dia efa miteny an'i Neny aho izay, aleo hivalany ny lasa sy ny forongony. Tsy te hamerina an'ireny an-tsaina intsony aho aloha e! Izay dia efa lazaiko an'i Neny izay. Oadray! Fa toa tanjona ve re tsy tia miverina ity a? Fa misy inona e? Haka an'izany fitana eo anjoron-trano izany aho e! Sady anjono manko izay sopapa no hirevy kely ao an-tsisin-drano eo ko. Aiza koa ary aho izany toa ohatran'ny any anaty lavaka be. Manempotra be koa anie ato izany e! Ary feo avy aiza koa ary izany henoko izany? Oay! Zazakely mitomany! Oay! Tena ireo tokoa zazakely! Anankiroa! Oay! Sady mifaningotra be ny tati-potrany! Vavahoa be! Loza! Ah! Ah! Loza ity! Angatra! Oay! Vonjeo! Vonjeo e! Vonjeo e! Eh! Eh! Miora! Miora ah! Misy inona no mikikika be ohatr'izany ianao e? Oay! Tena nanofy aho marina. Nanofy ratsy be aho ry Tanjona. Marina e! Ampirehito haingana aloha io jiro io. Ao ary fa aloha ampiretiko malaky Aza vonoina intsony a! Aleo hirehitra amin'izao eo fa tena loza izany nofiko izany marina. Dia izay hoa ny zava-misy e! Tena nanonofy aho alina ry dada sy neny, loza anie izany e! Hum, tena mba mahagaga koa nge retsy izany tena marina an! Soa kosa ary dia mba nanitsaka tany fahatany nareo reto e! Hum, zay kosa aloha an! Sao dia izany? Hum, ohatran'ity efitrano ity mihitsy no misy zavatra hafahafa ka! Aleo izay any ambony any ny atoro ka! Marina mafy aho raha mba tafatory ato Tsy ambany ato intsony. maninona e, tsy maninona akia. Eny fa marina ihany aloha ny hoe efa nipetraka ela ity efitrano ity dia natao handraisam-bahiny fotsiny fa zahay mivady dia tany ambony foana hatramin'izay. Nefa mahagaga ihany aloha izay hoe izay vahiny natory an! Ohatran'ny toa tsisy naninona koa. Alina indray ity ny andro marina. Tena tsy te hanakipy maso mihitsy aho ka matahotra sao dia hanofy ratsy eto indray. Tanjona koa ity efa dia resy tory be sahady. Aiza koa ary ity toerana ity izany? Toa tangazana tsisy n'inon'inona. Aleo hiverina hody ka. Oay! Aiza koa ary izany zazakely mitomany izany e? Ohatran'ny tsy nahatety nefa tsy tazako mihitsy. Ity ary tany ngazana be tsisy n'inon'inona ko. Toa etsy aloha etsy koa nefa ilay feo no henoko. Oay! Mivadika manjavozavo be koa izany andro izany. Io tokoa eny. Misy lavaka be sady toa avy eo mihitsy ilay feon-jazakely mitomany teo. Mety latsaka ao angamba. Aloha etsy rihana. Oay! Tena reo tokoa. Zazakely anankiroa mianika an'ilay lavaka. Nefa toa mianjera foana izany isaky ny tafianika ambonimbony. Mbola miara-mifatotra amin'ny tadim-potrany. Mampalahelo izy izany. Aleo hidinana any rangahy dia avotana tsirairay a. Nefa toa lalina be anie izany lavaka izany e. Oay! Misy manosika ah! Vonjeo! Ah! Inona izato mampiogaoga anao ry Tanjona? Tsy atoriana mihitsy. Manonofy ve ianao e? Ah ah! Nanonofy. Nanonofy ratsy be aho marina. Tena nofy ratsy. Ka aiza ary hono izany no toerana tianareo hitsangantsangana rarankizy a? Toa ohatran'ny variana mitakoritsika ato an-trano ato fotsiny. Eny tokoa ary Raymond. Ndao mba hoentintsika hitete tanàna any ry zareo e! Sady mba mijery ny tanindrazana koa e! Ny ahy aloha efa tapitra hitako daholo ny toerana rehetra aty e! Fa ialahy izao mba mila mitazatazana kely ry Tanjona a! Asa aiza re izany no mety e! Fa aiza ny toerana tian'lah hojerena e? Manjono ihany izao no hitako hoe mandamako. Ndao hitondra tsakitsaky dia manala azy eny an-tsisin-drano eny e! Takany mety kosa aloha zany an! Eny e! Tena mety mihitsy zany ry se a! Dia izay izany ko! Fa saingy izao an! Zay zany haninona fotsiny mandritra anareo manjono? Hita ho aky. Tsy raikitra izany ka. Zay mihitsy. Zao e, mitondra dôme sy cadre dia mitondra tsakitsaky dia sady manjono no mirevoka. Zay mihitsy e. Mitondrà mafana mihitsy ry Tanjona. Zay no tena marina dia ze trondro azo avy ao anaty rano an, Tonga dia tsaky. tonga dia atao tsaky. Zay indray le lohatoaka be ty e. Eii, lozanareo miresaka eo. Andao andeha fa atoandro ny andro. Toa tsy hita akory izay trondro azonareo teo. Aiza koa efa adiny iray ve dia vao trondro iray ihany ny azo. Za zany efa manomboka noana. Aa! Andao hody. Hody ahoana koa e? Mama anie efa lasa nividy tsaky any e. Ka ela be ko. Sindao rangaha hody ahandro hanina, noana be aho. Ndry irery no hody any zany ko. Andraso kely aloha fa efa ho avy anie zay mama e. Dia ahoana izany? Hum, aleo letsy izy handeha any rehefa te handeha any e. Ka ny atahorako ne ho fanina ao am-patana miaraka amin'io kibo anao ao fotsiny ianao e. Handeha aho a, noana a. Za tsy andro ny trondronareo eo. Miora, tena be kirina anie ianao izany e. Ohatran'izay ihany letsy ny vehivavy rehefa manaizana fa aza gaga loatra le tia. Fa ao aloha ampiakaro letsy ny vera. Marina izany ry papa, ao ary e. Mba ela koa nareo ramatoa Tonika arovana taiza. Humm, aiza be menomenona eo re a! Ary aiza ny ora teo? Lasa nody izy, lasa nody any. Humm, apetraho eo koa ireny tsakitsaky ireny nentinao ireny aloha e! Dia endana ianao manaraka azy any. Endana jereo any ny zaza iny. Mbay tany a! Ndao hiara hihinana aloha. Samy enjehan-dRamaria izao ihany ko nahoana nareo no hihinan-drery eo? Tonga eto an-tokotany ihany aty marina. Oay, inona koa izany? Toa feon-jaza mitomany. Ohatran'ny ao an-trano anie izany e. Za ve tafiditra ao an-trano ao indray ry kala mainty mpitaiza zanak'i Ravao e? Iny koa anie zaza maditra e. Hum, nefa ny trano aza ity mety daholo ko. Ii, za koa ity variana eto an-tokotany eto fotsiny. Aleo rangaha vohaina mihitsy dia hita eo a. Za rahateo efa reraka. Oay, oh lanitra ô! Loza ity marina! Toa zazakely anankiroa mbola miaraka mitati-poitra sady mihoson-drà be eto afovoan-trano ireto. Ngeza be ny masony, lava be ny hohony. Oay! Mikisaka maka aty ry za. Loza! Vonjeo! Tena manakaiky anah. Mandrangitra. Oay! Vonjeo e! Vonjeo! Lany reto fa ndao amizay hody e! Toa ilaozanareo nampilomano kankana teto fotsiny ko! Ombay tany ry Louise a! Ndehana ianao Raody fa sao dia atoandro ny trondro ka! Zay vao tena ohatry ny manaiky ity zao mantsy ko! Hum, ndana mihitsy ianao Raody e! Zay mianaka da aleo mbola haka laoka hariva mihitsy aloha. Hum, zao e! Tena andao tsika hody hiaraka amin'i mama. Zay mihitsy ko! Tena mahavesatra be ny lohako. Toa misy zavatra manodidina azy izany. Na ilay rano aza anie toa mivadika mena be izany e. Sa ahoana aloha ny fitazananareo azy io e? Tena andao hody ka, tena marina e. Ahoana hoe tanjona? Aiza milaza loza io ianao ka. Ka jereo e. Sady ity rano ity koa nge hono tsy tia vahiny izany mihitsy e. Hum, Zany indray reto le minomino foana. Ndao indray ary ko. Oadray ry ry lanitro o! Fa loza inona ity e? Fa loza inona ity? Maty ary zanako. Andriamanitro. Ka latokako. Andriamanitro o! Fa nisy inona tato e? Sady toa feno rà be ato an-trano. Tena, tena miora marina. Andriamanitro. Miora, miora. Fa inona ity rainy a? Fa naninona ianao e? Nefa anie ny vatany tsy misy dia mangana e. Fa nahoana ary? Ao aloha karo ery ambony fandriana jerena e. Ao malaky e. Ao, ao dia koseho aloha e. Koseho reto. Andriamanitro. Soa ihany aloha fa mbola mitepo ny fony. Fa nisy inona ary tato e? Efa ho adiny iray ve rangahy tsy niverina ihany ny ain'i Miora? Tena tsy maintsy ho entina any hopitaly any Antananarivo izao dia izao izy ka. Loza ity marina. Hum aza laozana mitsetsetra fotsiny eto reniny fa ndao mihitsy aloha bataina izy ho any anatin'ny fiara. Ao haingana. Ao tonga dia velomy ny fiara ry tanjona. Tena malemy daholo ny tongotro marina. Hum haingana ramatoa fa aza be donako ohatran'io a. Ary toa tsy velomin'ny lahy koa moa ilay fiara ry tanjona. Tena loza fa tsy mety velona ity e. Toa mifatina barika itony koa tsy mandrondra raha tsy maika ny tenako. Dia dia inona izany no atao e? Tena kivy aho. Tena tsy ho velona ity. Angaha tsisy hopitaly akaikikaiky azo andehanana tongotra e? Tena tsisy an'izany aty e. Ny olona aty aza anie matahotra an'izany dokotera izany daholo e. Le ity nga ahoana? Dia raha misy marary anefa dia ahoana ka? Nga hita fa dia manatona an'ireny mpimasy ireny e! Dia inona ary no atao fa mandeha be ny fotoana e? Hum, izao no izy e! Ndao tsika aloha ho eny amin'ny tsaky Ramasimbitana. Ramasimbitana? Izy no tena mpitsabo mahay aty an-tanàna aty aloha izao hatreto. Izy izany e? Mpimasy ve izany? Ieny e! Tsy raikitra kosa izany a! Ka dia hojerena fotsiny eto izany io zanako vavy tokana io, ny zafikeliko koa. Mpitsabo tena mahay anie izany tanjona e! Tsy misy tsy sitran'izany n'inon'inona. Tsy misy tsy sitran'izany n'inon'inona. Ka aiza anefa izany e? Aiza? Humm, izy aloha lavidavitra ihany e! Tokony ho adiny efatra eo isika raha mandeha tongotra vao tonga any. Ka tsy ho foaty ve ny marary mandra-pitonga any e? Mahay mitsabo à distance izany e! Vao tonga any fotsiny isika dia azo antoka fa tsy maintsy sitrana io. Izao ary e! Miora aloha tsy hivingidintsika any intsony fa nareo no mankany dia za miandry azy eto. Humm, eny e, zay izany. Ary ndao ary aloha ho bataina any am-pandriana indray izy ko. Ao ary e, fa naninona re ianao ry Miora malalako e? Mba haingakaingana ianao ramatoa ty a! Voa misasaka anie izao ny lalana e! Kiboko aza izany efa mikoroka mihitsy marina mafy. Adiny roa any ho any anie vao tafavoaka an'ity alakininina matevim-be ity ramatoa ity e! Efa tena miezaka aho rangahy fa mba reraka a! Oay leity e! Fa inona izany ramatoa ity a? Tena feom-basy izany moa! Loza marina! Reny tokoa ary ianao. Tena andian-dahalo mirongo ange ireto sa tany ireto sady toa ohatran'ny tena mifanandrina amin'ny zandary. Ndao aloha hisitrika eto amin'ity lobolobo ity ramatoa ity a! Andao! Malaky! Tena mbola tsy miverina ihany ny ain'i Miora. Nefa tokony efa tonga any ry papa sy mamy e. Efa adin'ny efatra izay no nandehanany. Aleo andramina velomina ihany aloha ilay fiara. Raha mba velona manko io dia izao dia izao dia ho entiko miakatra Miora. Tena nanenenako ny nankaty. Aiza moa ilay lakile ny fiara teo? Ty eto ka. Aleo vovana amin'izay. Oadray. Toa miora. Fa ahoana koa izao e? Miora ty mivalapatra be eto ambony seza ity. Angaha izy tsy anatrano? Sady mangano any te hitomany izy izany e! Nofy ary ve izao? Tanjona malalako. Oay! Ary toa nanjavona. Fa ahoana koa ary izao e? Tena tsy azoko mihitsy. Miora. Ny fiara koa tsy mety velona mihitsy. Aleo hiverenana jerena hoe Miora teo sao dia mbola ao an-trano ihany. Aha! Tena mbola eo am-parafara io izy. Nefa ny vatany. Nahoana no niseho tamiko izy teo? Miora ihany ilay tao anaty fiara teo. Nefa tia matory ambony farafara aty izy. Ndraso hoe tsapana. Mbola mitepo ny fony. Saingy tena miadana be izy izany. Tena saika ratsy iny ramatoa a! Tena mba marina. Efa ho adiny roa isika tavela tato izay vao afaka ilay fifantonana teo. Ary ndao amin'izay moa mba hihazakazaka haingana sady efa naka aina teo. Ndao ary e! Faty ihany ny zanako marina fa lozina daholo re izao mitranga izao rainy a! Efa tsy hay intsony. Fa aiza ary aza izany e? Ary aiza tanjona teo? Nefa vao saika hiresaka taminy. Oay. Efa izaho ato an-trano ihany e! Ary fahagagana ve sa afaka miditra avy eny amin'ny rindrina ve izany izaho ity? Tsy azoko. Ary tsy ny vatako ve io ambony fandriana io? Dia io koa tanjona miandry ahy. Izay vao tsaroako daholo. Manofy ve aho izany e? Nefa toa tsy afaka mankeny amin'ny vatako anie izaho e! Sempotra be aho izany. Kay! Marary ny kiboko. Oay! Io koa misy lalana mazava be miakatra mankany ambony. Tena tsy zakako intsony ka. Misy fofona hafahafa be izany. Aha, aleo hiakatra amin'io tohatra be io fa tsy maninona e. Tonga ihany tsika ramatoa. Ary ndao tonga dia dodomo ny kiaka e. Ndao rangaha domo a, domo mihitsy ka. Ody ry kiaka e. Ody a. Tonga tokoa tsika rainy a. Hay tokoa moa ity ilay trano hazo mitafo bozaka ity no misy an'i kiaka e. Mampatsiahy ny fahiny kisomioro ity toerana ity rainy a. Mba ho tsara ve no ity ramatoa ity a. Ody a. Mba voay ry kiaka e. Mandrosoa nareo mivady e! Ary ny kapanareo a, esory fa masina ny tany. Misaotra re ry kiaka ô! Ary tsy olona zoviana amiko intsony nareo, ka ho eto ary ny olanareo e! Tsy zay izany no manana olana ka, tena tsy zay, fa ny zanakay no hanana olana ry Tsiaky a! Tsy olana izany! Soraty eto amin'ity hazo kely ity amin'ny tany hoe dia tantarao ny olanareo. Ao ary soratanay e! Izao ny zava-nisy ka ilainay vahaolana aminao ry Kaky a! Tantarao ary e! Oay! Aiza ary izany toerana izany e? Toa mitsingevana ety amin'ny rahona anie aho izany, nefa toa tsy mianjera. Dry, ary inona koa ity vorona be manatona aty? Oay! Tovolahy ranjanana be marina! Nefa toa mahafatifaty anie izy izany e! Ary toa misy elatra! Oay! Manatona ahy ilay izy! Hay! Vinitra be izy izany, tsy mitsiky mihitsy! Aleo asiana fitsoahana haingana ka! Tena enjehiny aho marina e! Oay! Ay! Vonjeo! Vonjeo e! E! Mijanona ianao ary aza matahotra fa tsy haninona anao anie aho e! Fa iza moa ianao tompoko? Tsy dia ilainao fantarina angamba ny momba ahy e! Fa zovy moa ianao ary maninona aty ka? Miora ny anarako. Na tonga aty indray tena tsy fantatro re! Mistery re tompoko ô! Hay! Tianao fantatra ry tovovavy ny antony nahatongavanao aty? Loza ity! Sitraponao anie ny nakaty e! Tsy sitrapoko re! Tena tsy fantatro re! Avelao re izaho raha sitrakao e! Marina e! Hum! Tazony ary ny tanako dia manaraha ahy. Izany ve no izy ry izy mivady? Aleo hiantso ny masina ary aloha e! Masina! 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 Tongava daholo nareo ry razako rehetra ô! Andriamampandra masiaka velo! Andriamasinarivo! Tongava e! Ambarao! Ambarao! Inona no anton'izao? Io ary fa tonga ny masina! Inona no ambaran'ity fitaratra lehibe ity? Ay! Ay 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 ay! Loza marina! Zany ve? Misaotra e, misaotra. Ho tanterahana anie baikonareo ry razambeko a! Misaotra e! Fa ahoana ry Kaky a? Eny tokoa. Loza ry izy mivady a! Zaza tsy manan-tsiny, zaza rano, zaza rano ry reto a! Aza mampitaitaina re ianao ry Kaky a! Mba ambarao e! Tadidinao moa ry Louise ny nahatongavanao teto? 3 taona lasa izay. Inona no anton'izao zavatra rehetra izao e? Izao vao nisy ny vokany. Andriamanitro. Hitanao? Hitanao io zavatra io dia jereo tsara. Oay marina. Tena ny vatako mihitsy io. Mitsitra be. Ary toa tanjona. Mikosoka ny tongotro. Miampy ny tanako. Fa ahoana izao e? Aza maika aloha ry tovovavy e. Mitodiha mianatsimo ianao. Fa inona ny anton'izao e? Boky mamirapiratra be. Mivadika mimotra anie izy izany e! Tena tsy miroso fa mimotra. Daty mivandravandra be. Oay! 17 septambra 2014. 6 aogositra 15. Loza ity! ka. Manamarika anao inona io daty io? Mangovitra be aho izany. Tena tsy tadidiko mihitsy re tompoko. Tsy tadidiko e. Hay! Miverena ary mitodika amin'ilay vatanao teo dia ho fantatrao. Oay, toa mitsangana ilay vatako teo sady lasa anankiroa. Fa ahoana izao e? Sady bevoka be daholo aho. Tena misy olona manatona ny vatako io. Sady olona mampatahotra be izany. Sa mitondra zava-maranitra. Tena zava-maranitra. Toa didiny ny kiboko dia avoakany ny zanako. Ralanitra ô! Tsy notrondroiny amin'ny zava-maranitra daholo. Jereo! Iny ilay zaza tao an-kiboko. Iny fa nesoriny. Esoriny koa ny voamasony. Endany ny hodiny. Mijaly be ilay zaza. Jereo! Jereo anie e! Mivoaka ny tsinainy. Tsy te hijery intsony aho. Loza! Loza! Tsy maintsy mijery an'io ianao e! Eo koa mba jereo ilay vatanao ankiray. Tena loza fa ataon'ilay olona tsy vanona ohatry ilay anankiray teo koa. Mijaly ilay zaza ry olona ô! Mijaly ilay zaza e! Matahotra aho ry olona. Tsy fo mangoraka intsony izao marina e! Aminao ka! Dia inona sazy mendrika an'io olona io? Tena mendrika ampijaliana izy. Hanasazy an'io olona io no aton-diako. Tsy izany ve? Tena mendrika ampijaliana a! Marina e! Ary tsy ananana hanitra mihitsy. Dorana velona any mihitsy tompoko mampijaly zaza. Izany a! Tena marina. Moa mba fantatrao hoe iza io olona io ka? Tena tsy haiko tompoko. Tena tsy hainao? Ie. Ianao io olona tsy mivanona io ry tovovavy a! Maninona zaho e? Ianao aho io olona tsy mivanona io. Loza marina. Toy izao ny loza niantraika tamin'ireo zanakao ireo tamin'ilay daty voalazan'ny boky volamena. Nesorinao ireo zaza ireo a! Izay zaza tsy nirinao fa vokatry ny fitondran-tena mahamenatra sy fivarotan-tena nataonao. Mifona re tompoko ô! Dia nataonao ohatr'izany ilay zaza niafarany. Lasa izy marina. Hay, aza ilaozana re aho e! Lasa izy marina. Lozako, lozako marina. Efa ho adiny firy izay no nandehanan-dry Papa. Mbola tsisy fiovana ihany Miora. Tena loza ity. Ay! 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 Aza manatona anao anareo a! Mialà ho anareo teo! Esory ho ireo zazakely ireo! Ay! Mandrangotra be! Mialà ho anareo ty tsy mila anareo aho a! Tena loza ity marina. Miora! Miora! Aza manatona aty hoa! Miora! Mifona re tompoko ô! Tena midelira be Miora marina. Mifona e! Ary mety tena loza ity e! Inona no atao? Ary mety tena mahay ilay mpitsabo à distance. Mifona aho a! Matoa mba miverimberina kely ny. Esory ho ahy ireo zazakely ireo! Ary inona ary izany lazainy izany e? Aloha henoko tsara. Esory ho ahy ireo vonjeo e mifona e! Nanenenako ny vitako e! Zaza rano, zaza rano. Zaza rano. Aza ampijaliana aho e! Zaza rano hono. Fifandrifian-javatra ve sa misy ifandraisany tamin'ilay nofiko e? Loza! Mihinjitra be indray Miora! Torana indray marina! Loza ity! Miora! Miora! Ah, zany tantaraiko anareo zany ny marina e! Mahery vintana be ireo zazarano kely roalahy nesorina tao an-kibon'ny Miora ireo. Nataonareo tao anaty siny tany moa izy roalahy dia nalevinareo tao an-trano. Dia nakatonareo elaela tao ny trano. Tonga tao anefa i Miora ary fantatry ny lolin'izy ireo lahy ireo fa namaly faty izy. Ary amin'izao dia loza ary mitady ireo rahalahiny an-kibon'i Miora koa izy ary Hamaly faty izy roalahy kely. Dia tsy maintsy ho faty izany ilay zaza ry Kiaky? Tena loza anie izany ramatoa ity. Ka ny fanarahantsika kosa anie ry Kiaky ny hanalana an'ireo zaza ireo mba hananany miora ho avy mamiratra e! Ianao tsy milaza akory izay mety ho vokany aty aoriana. Hay ve ka ny fitahanareo aho izany e! Nolazainao ramatoa ity fa fanafody aretim-bavony no lalainareo aty kay fanafody fanalana zaza zany? Tena tsy vanona kosa nareo ka! Tena very aho zafikeliko aloha. Zavatra efa lasa re izany e! Tsisy afaka iverenana intsony. Inona no tokony atao ry Kiaky fa ho faty eo ihany anie io zanako vavy io e! Ah, zay indrindra e! Nefa tsoriko aminareo aloha fa tsy moramora ity a! Ary kelikely ihany ny fanantenako a! Tsy ho manakivy aho fa sarotra a! Fa ahoana ry Kiaky a? Tena tsy manaiky kosa aloha raha maty ny zanako a! Henoy tsara aloha e! Zao hono tsy maintsy ataonareo, misy rano kely a amin'ity tavoahangy ity, mbola fotsifotsy ny lokony ity izao a, rehefa tonga any nareo dia hosoro an'io malaky ny kibon'i Miora ary ho sitrana ka ho teraka soamantsara fa raha mivadika mainty kosa ity rehefa maty izy a Ary tandremo fa tsy azo ahosotra aminy intsony ity rano ity. Tsy maintsy aterina aty ilay fanafody raha sanatria miova mainty ko dia tandremo a! Fa hita aloha isika raha dikanareo izany. Na velona sy aman-tsara aza anefa izy re rehefa teraka dia tsy maintsy atolotrareo atao sorona ho an'ny masina ny zazakely. Ary farany, dia tsy maintsy esorinareo ao an-trano ireo zaza rano nalevinareo ao an-tsinibe tany ireo, ary tsy maintsy aterinareo any am-baravaram-pasana alohan'ny amin'ny 12 alina. Maninona tsara hoe ry Kiaky? Hum? Atao sorona hoe ny zafikeliko? Tena tsy raikitra a! Ka izany takian'ny masina e! Tsy aleo ve afoy ny zaza iray dia afaka miteraka toy izay miara-afoy ny zaza sy ny zanakareo vavy tokana? Ary dia amin'izay fa mandeha ny fotoana ange reto manam-petra e! Tsarovy a! Fa efa miady aina amin'ny fahafatesana ny zanakareo! Aza misy adino ireo hafatro teo a! Ndeha zato isa! Mahereza dia mahitany soa e! Aiza ihany ary izy mivady e? Miory ity efa mihamangana ihany. Sady efa amin'ny 5 ora hariva izao. Loloha hisotro rano mangatsiaka vetivety ao an-dakozia ao ka. Tanjona. Tanjona. Mamelà ahy e! Tsara tso-drano elah hahita olo-mendrika e! Ratsy vintana letsy a! Aza avela irery dada sy neny a! Oay! Toa feo miory izany henoko izany. Nefa izy tsy hitako akory. Fa ahoana ary izao e? Miora! Miora! Aiza ianao izany e? Voafetra ny fotoana e. Fa inona no tsy nety nataonao no mangata-pamelana ianao e? Voafetra ny fotoana e. Tena. Voafetra ny ahafahako miresaka aminao malalako a. Anontanio Neny. Izy no mahalala ny zavatra rehetra. Aza mitana alahelo amin'i Neny koa. Velao ny tanjona. Fa inona no dikan'izao e? Manonofy ve aho? Ndeha hiantso olona aloha ka. Tsy vitako ny hijanona irery ato. Ny andro ity mihamaizina ihany. Oay! Ahoana koa ireto zaza anankiroa mivoraka tsinay ireto? Sady misakana eto am-baravarana ireto izy. Fa loza inona re ity e? Tena tsy manonofy intsony aho ka. Andraso hijoroana kely e. Tena tsy nofy. Aleo hihodina ary dia hijery amin'ny ora aloha. Ny ora. Ny vadiko marina. Tena efa miadana be ny fitepon'ny fony. Marina raha tsy indray mandeha ao anatin'ny 20 segondra sisa. Vonjeo aho Tompo ô! Vonjeo aho Tompo ô! Andriamanitra ô! Vonjeo re ahy e! Vita ny resakao farany aminy? Araho amin'izay aho izay alehako. Fa, fa ho aiza tsika tompoko? Ary toa manindrona be izany kiboko izany. Ay, teraka. Ay, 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 ah, ah. Laky. Tena laky mahafatifaty. Mahafatifaty tokoa saingy lalana samy hafa no tsy maintsy hizoranareo. Tena tsy azoko re tompoko. Izy io olona mamirapiratra be tamy io e. Manjelanjelatra be daholo ny manodidina. Hay, loza re ty e. Aka io zaza io eo an-tratrany izy hiara-tsambatra aminy e. Lazany tokoa re ny zanako, omeo ahy ny zanako e! Hay, aza sintominao e! Avereno ny zanako e! Omeo ahy hoa ny zanako! Tsy afaka haka an'io zaza io ianao e! Efa nambarako fa lalana roa samy hafa no alehanareo. Tsy manan-tsiny iny zaza iny an, ka tsy afaka hiray heloka aminao mihitsy. Raha tsy namono ny zokin'ireo zaza ireo ianao an, tamin'ny fomba habe feno habibiana, dia mety afaka na niara-tsambatra aminao ihany izy. Zanako, oay! Anjely goavana be manatona antsika. Mampitahotra be! Hay! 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 Mampitahotra be marina! Namana ihany izy io taloha fa nivadika e! Losifera no anarany. Izay fa lasa fa vita ny iraka nampanaovina ahy. Ilaozanao ary e! Miverena e! Tena marina e! Anjely mampitahotra be ity. Mainty be faran'izay mainty. Mahamay be izany tany izany. Ah! Ah! Tena nitsipatokana Miora. Mihinjitra be daholo ny vatany. Tena tsy mitempo intsony izany fony izany. Tena maty. Maty ny vady aman-janako. Mba inona ny misterin'izao e? Hiala sasatra ny dia nefa fahoriana no hita. Tena nananenako ny naka aty ry Miora. Miora. Aza ilaozanao ahy. Fa misy inona ato ry anaka? Misy inona? Miora. Aiza ny zanako? Zanakay e. Maty e. Maty. Izao ve nareo vao tonga e? Ary tadidio fa tsy tsy manaiky an'izao aho. Maty ahoana e? Tsy manaiky an'izao aho. Maty ve Miora? Sao dia misy azo antenena fa efa nitondra fanafody anie izahay e? Tara loatra e! Tara loatra. Tsy manaiky aho. Hitanareo ity tanako ity? Loza! Voarain'ilay tanjona ilay antsy lava be. Sady lava lela sady ambanany an'i Raymond. Ao re, ao re, ao re. Loza ity! Eh, aza mihetsika mahery na miseho miantso vonjeo sao ho faty alohan'ny fotoana eo a! Aiza, tanjona. Ny tenanareo aza e! Aiza manao an'izao re a! Ny fahoriana aza efa izao dia mbola izao ihany ve no ataonao ry Tanjona? Aza be lazao eo koa e! Tanjona a! Raha tsy te hanaparako ny habiko nareo dia lazao dia izao dia izao mysterin'izao nahafatesam-badiko izao. Malaky nareo. Ka za aiza anie tsy mahalala ry se e! Tsy hisy hiteny izany a! Manisa telo aho dia mitroboka any aminareo ty antsy ty rehefa tsy hilaza nareo. Isa, roa, tsy hiteny nareo? A! Tsisy, tsisy fantatro e, tena tsisy fantatro. Avelao izy fa tantaraiko tanjona. Ay, tandremo ary mandainga. Fantatro io vao mandaingandainga eo nareo. Ary tsy maintsy fantatro androany ny misterin'ireto zazarano ireto, indrindra indrindra ny nahafaty an'i Miora. Miala tsiny aminareo aho a! Raha tsy mipoitra eto ny marina dia ny fatinareo no raisina eto. Mazava aminareo izany a! Tanjona, zao ary e! Voalohany a, tsisy idiran'i Raymond mihitsy izao zavatra izao. Malaky ianao mitantara azy e! Eny e! Efa taona lasa izay rehefa Nalefa hianatra tany Irivo tany Miora mba hanohy ny fianarana. Tena sahirana izahay tamin'izay nefa na ny vatsy kely ho azy aza tsy misy tsy misy alefa mihitsy. Tapa-kevitra ny hampody azy ary izahay taty aoriana saingy tsy nanaiky izy. Be fikirizana loatra anie Miora e! Ary tsy ilaiko mibadabada eo fa malaky ianao e! Eny re a! Tsy maintsy ataoko izay hahatafita antsika hoy izy tamin'izany. Na mafy aza. Nanomboka teo dia sady nianatra izy no nanao androny asa mampanofa vatana. Ary tsy ilaiko mangovitra ny molotra anao fa tantarao malaky ramatoa ty a! Tanjona, eny e. Saingy ny fomba kolaka no nanaovany an'izany. Miaraka amin'ireny lahy antitra mpanam-bola be ireny izy. Na gasy io na vazaha izany, mba hahazoany vola bebe kokoa. Nahazo vola nampitainy ny fianarany sy ny vatsiny tokoa izy aloha e! Ary tsy mba nangataka taty aminay mivady fa nanampy anay aza izy. Ary tany koa no nahazoany nanao izay Tsy haiko ny momba an'izay e! Izay ny zava-nisy. Ah, izany no marina? Dia inona anefa ny ifandraisan'izany amin'ireo zazarano miseho ireo e? Ah? Ny tsy fantatrao dia indroa sy lafako Miora e! Bevohoka izy ary nesorinay ireo zaza ireo dia nataony ao anaty siny be. Inona tsara? Dia nalevinay ao afovoan-trano ao. Raymond moa tenenina hoe afa-tsy azy Miora tamin'izany fotoana. Dia tany amin'io tany amin'io kiaky nandehananay io no nakanay hody hanalana an'ireo zaza ireo. Izay efa dimy volana ny halehibean'ireo zaza ireo tao an-kibon'i Miora. Nankany amin'i Kiaky indray dia nambaran'i Kiaky fa mahery lolo hono ireo zaza ireo ka Izay no nahatonga an'izao rehetra izao. Nomeny an'ity rano amin'ny tavoahangy kely ity izay ka izay re ny hafany e. Tena olona tsy vanona mpamosavy ianao ry kala alika maty a! Dia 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 io mivadika mainty be io ilay rano e. Izay raha fintinina ny zava-nisy tanjona. Ah, ianao izany no tena reny tsy vanona manolo-bato mafana zanaka. Fona tanjona. Ianao izany no mendrika ho vonoina voalohany. Inona ianao? Toa natsipy mitanjona tampoka ny antsy saika handrona ny aloha izy. Misaotra Tompo ô, misaotra anao. Tena mifona aho tanjona. Nenenenako ho vitako. Tsy maninona na taperinao aza ny aiko e. Mangina eo aloha ramatoa ty fa ao tairo aty aloha ilay fanafody ahosotra ny kibon'ny ora e. Mba ho alanenina farany ihany. Ka nanafatra ny akako herinandro raha toa ka maty izy. Dia mbola mieritreritra hiverina indray izany nareo? Ramatoa ty ve fa tena tia hamosavy e? Raha ny hatezerako no ampariko aminao eto. Neniko e! Tsy haiko intsony saingy. Vadiko moa ianao ko. Ao, ao omeo aty haingana iny tavoahangy iny e. Zanako vavy tokana io mila miala nenina hatramin'ny farany. Ary aleo tonga dia hosorana fa tsy andrasana ela mihitsy ka. Oadray. Zay. To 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 mihetsiketsika sy miolakolaka be ny kibony io. Tena marina. Fa loza inona re ty? Andriamanitra ô, toa misy bibilava be mivoaka ny avy any fifohazana Gursa. Ah, loza io fa ilay efa nahita. Misy tongony misy sofiny lesy izy Te, tena letsy le tany. Latsaka miaraka amin'ilay biby ao mamo. Loza ty. Loza. Loza fa io fa kakery le biby le loha mamo. Ka kakeriny. Ndao batana haingana ao anaty fiara e. Batao malaky ny fatin'ny miora ry papa. Haingana aloha dia ao anaty fiara ny mafina. Malakilaky ianao e. Ao haingana ary. Ao haingana. Malaky ianao fa manomboka mihotsaka ny tany. Ao haingana hoa. Malaky koa e. Io fa manenjika antsika koa le biby. Malaky ianao ry papa. Ka idio malaky amin'izay ilay varavarana lesy haingana. Saika loza iny. Mbola ireo mandadilady amin'ny fiara ireo koa ilay bibilava anankiroa. Loza. Ary aleo aloha apetrako ny ora. Ahoy andramina velomina indray aloha ity fiara ity. Satria toa velona indray ity nefa tamin'ny nilana azy tsy velona e. Eny tokoa. Toa vao naheno an'ilay feom-piarainana iny ihany koa ilay biby dia nandositra e. Ndao hiakatra sao dia izao any e. Dia ho hita eo. Alevina any am-pasandrasako angamba Miora. Vadiko foana izy na inona na inona ditrany. Tena be fitiavana loatra se e. Ny vadiko aza moa ho faty lesy fa atao ahoana? Malahelo ny zanako vavy tokana aho. Se mbola tanora, mbola manana ho avy mamiratra fa za sady tsy vadiny tsy zanaka tsy zafikely, tena very aho se. Aza matahotra fa tsy anaranao ary dada. Afaka mipetraka any amiko ianao. Za kosa aloha tsy maintsy hamaly faty an'iny kiakiaky iny e. Izy no anton'izao fahavoazantsika rehetra izao. Tena mpamosavy velona iny. Mino aho fa ny ody ratsy no nahatonga an'ireny fisehoana mampitahotra ireny fa ny zaza tsy manan-tsiny efa sambatra any ankoatra e. Eto mora ihany le anaka. Aza mamaly faty izany fa misy todiny foana ny zavatra rehetra e. Tsara ny atao mivaly tsara, ratsy dia mivaly ratsy. Ny todin'aina aina e. Tsy mandatsa ny efa lavo aho fa ny herin'ny todin'ireo zazarano no anton'izao e. Matoa isika tafavoaka velona dia misy antony ao. Ny marina tsy mba maty izany ry se a. Ary mbola ho avy ny fotoana hijinjan'ny kiaky ny nafafiny. Satria misy fotoanany daholo ny zava-drehetra. Eny ary ry dada, misaotra fa marina tokoa izany. Aorian'ny fandevenana Miora dia mety hiova rivotra kely any an-tsisin-dranomasina any aloha isika mianaka. Ampitomboiko kely ny congé-ko dia any no ampitoniako ny ratsa-poko e. Natolotry ny Radio Haja ho anao teo. Zazarano dia ampian'ny Faniry Ezekiel. Ireo nanome aina ny tantara. Justin, Lalatiana, Ianitra, Rivolala ary Abel. Nandray feo sy nanatontosa. Jean de Dieu Andriamanantena. Fotoanan'ny tantara eto amin'ny Hajan'ny Vakinakaratra.